Yeah. Gloss en face. Yeah. Glass en fosa. Salama tompoko. Salama tompoko. Manasa anao. Manasa anao. Anaraka vaovao. Anaraka vaovao. Vaovao an-tsara. Vaovao. Vaovao an-tsira. Vaovao. Vaovao an-kira. Vaovao. Tsy mitanila. Yeah. Salama tompoko. Yeah. Andian'ny faha-120 ty. Andian'ny faha-200 mibaby sary. Miala tsiny fa zany ny fiteny avy aty aminay aty. Ny sipa na tsy ankizinay aza de atao hoe série. Bon. Salama ry iza ndray re. Salama ze olona te mba hiseho télé. Ireo zay mitady laza nefa tsy mahita rirany. Ireo zay te hihina trondro nefa tsy kikinkirany. Salama ivelany fa marary ny ao anatiny ao. Tsy maintsy hisy zava-doza foana ve ny hameno vaovao? Sa efa natomboky Zanahary ny famaizana? Fa 2 herinandro zay tena herinandro maizina. Veloma ry maty rehetra efa lasa korazana. Fohazina hiady vomanga raha analokaloka fotsiny hitazana. Fitiavana, fitiavana, fandrosoana, tanindrazana. Fitiavana, fitiavana, fahalotoana sy taningazana. Raha misy ny diso, tsy ianao no diso fa tsika menakavy. Variana mifanilikilika, farany hivarina any an-kady. Fa miaraka ihany ny mety, mety, miaraka ihany ny tsara. Tsy lanin'ny amboa, tsy lanin'ny mamba, rehefa mita be ny akanga maro. Nodimandry ingahy Jackie Mahafaly tsy handopy. Rehefa nivahiny 65 taona teto an-tany dia nody. Teny Ivato amin'ny bout de piste d'atterrissage Andavadobo nidiran'ireo olon-dratsy ny tranony, olon-dratsy izay mbola tsy kobo. Raha ny fantatra dia misy mpivady mipetraka miambina ilay toerana, le rangahy no nahita ny razana, le rangahy moa no sady soferany. Ny trano dia hita fa nikorotana nikorotana ambony ambany, firavaka, ordinateur hatramin'ny ainy dia lasany any. Efa minisitry ny fonction publique izy teo aloha, tamin'ny fotoana nitondran'i Marc Ravalomanana moa, ary filohan'ny syndicat-n'ny inspecteurs généraux d'État izy izao nisy namono izao tao an-tranony, tao anaty villa. Nofatorana hono ny tendany, ny tongotra aman-tanany. Ny vadiny tao hoe tsy tao fa nandeha voyage tany Antsiranana. Efa nomanina ve sa tsy sa fanafihana nivadika zava-doza? Henjana izany ka henjana ka. Inona ny atao ozy? Mankahery ny fianakaviana, ny loza namana, ny loza navatiana. Irariana hamoaka ny marina koa ny mpanao fanadihadiana. Maizimaizina ny vaovao satria tao ao be nodimandry. Mandatsakaina amin'ny resaka vola, manjaka ny didin'ny be sandry. Vaovao manaraka indray, afera Mamy Rakotoarivelo. Sady nanaitra no nahagaga, nampivarahontsana nampalahelo. Ka tamin'le hafatra farany navelany tao amin'ny Facebook iny dia nisy anaram-behivavy voatonona tao, anaky dimy. Efa nisaraka hono fa voatonona tao ny anaran'ny vadiny, voatonona tao ny rafozam-baviny sy ny anabaviny, hatramin'ny anaran'ny sakaizany koa dia voatonona tao, ny anaran'ny maman'ny sakaizany koa dia voatonona tao. Ankoatra le anabaviny de ze voatonona tao hono ananany vola ka raha misy zavatra manjo azy de le anabaviny resahana hono. Mipetraka indray ny ahiahy amizao hoe namono tena sa nisy namono, namory mpanao gazety ilay sakaizany tamin'ny latsinainy tsy tonga akory. Andrianivison Tiavina Corine amin'ny Facebook hoe Corine Asmiel, ilay sakaizany namory mpanao gazety teny amin'ny Falda Antanimena de izy hono tsy afaka de olon-kafa nalefany teny. Rangaha nampiaka-midina fermeture ny sady niteny. Hoe tsy mahafantatra ninininona fa izy tsy afaka de za nalefany aty. Mielony tsao de misy milaza fa rain'le vehivavy hono ty ranga ty. Lazao ny marina fa mamy miaina ry reto a. Tsika tokony hifameno de lasa mifamono fotsiny eto a. Mandria am-piadanana ranamana mahereza ny fianakaviana. F'efa nametraka zavatra teto amin'ny firenena iny havana iny a. Ho an'ny maty rehetra ty andiany ty atao solom-pamangiana fa tato ho ato maro tokoa ny nody tany amin'ny ray. Mahavariana. Sûr fa hainareo ile accident nitranga teny Ankazobe. Nitondra olona avy any Ampefy misy rihana ray le bus be Sampaty, STK, ho any Majunga hamonjy fihaonambe. Namoatsampina le fiara nivarina an-kady nirehatra ratsy be. Namboarina kely teo Imerintsiatosika ile fiara hoy le pasitera zay vao nano ny lalany ary ny tompon'ny fiara ihany ny soferany. Fantatra koa fa nitondra olona nihoatra ny fetra, surchargé, tsy tafiditra hono ny vitesse ny ankadiny farany maty be dia be. Asa aloha le fiara na ao tsara na koa efa lany visite. Na maiky ny andeha de namboarina haingakaingana, iza no mahita? Moa nampizakaina ny tseran'ny ainy le bus misy étage, azo avo alandrivotra, eritreretina ihany mibalotage. Resaka zany ka resaka fa maratra sy maty ny sisa amy sisa. Samy mitandrina fa aza mandany andro hoe iza ny diso: soferany, mécanicien, ministera, ny fiangonana. Ajao ny aina, ajao ny aina, ajao ny aina, ajao ny aina. La saga continue avec le K1S. Écran 2,4 pouces, GPRS, Bluetooth, MP3, MP4, radio FM, lampe torche, appareil photo, 1,3 mégapixels, caméra vidéo, slot micro SD jusqu'à 8 Go, batterie longue durée, MVola, Facebook, coque anti-choc offerte. Le K1S pour seulement 24 000 ariary. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Fifamovozana ihany tetsy abe oririka andray, loza fa tapaka frein vanesorano any le bus ray. Tsy nisy ny ainana fohy na de nandona olona sy fiara amin'iny lalana be mpandeha be iny, saika ratsy fiafara. Tsalana ndrava mandeha sarety. Tsalana ndrava mandeha sarety, tsy atahorana ho tapa-frein, tsy atahorana, tsy atapiditra vitesse. Tsy atahorana ho lany visite. Tsy atahorana ho lany visite fa be reo adala mampiasa ny lalana, mila terina amy 18. Firifiry ny fiara mbola mirolona eny an-dalana eny nefa efa korotamby, mila teriny eny amy rocatera. Polisy manapaka mandeha be mihitsy ny tity kely, frein manapaka lany ohatrinony ty vao takopery, atambaro dimidimy ary le frein. Accident de fahafatesana foana ny refrain. Tsy olona ray ho any diso fa tout le système, karaha vao misy ray mibolila de général be le problème. Ry tompona fiara, iantoka aininareo zay aza vonoana. Ry fanjakana, polisy mpanao vizity, aza diso mambavola. Ry mpandeha jaina, sahy mitaky ny tsara kokoa, maika ody de tsy maintsy isisika avy eo lasa matoto. Fa rehefa misisika bus marina aloha tena enjany e. Raha tsy taiza, tsy malala fomba sa olona vendrany e. Fa eo misy zoky olona, misy bevoka, misy mitondra zanaka, fa tsinotsiniavy mamomody sy zay matanjaka mahantra matory ambony arena ono malagasy. Be loatra ny rovitra taratasy any an-dakilasy. Mandritry zany ny délégationa manao vakansy any Nosy Be, hitanay tamin'ny gazety tatsy. Lanonam-panokafana ny asa fanitarana ny aéroport Fesena sy ny fitokanana ny centre vonjy zay ivitoerana ikarakarana zaza zay iharan'ny herisetra amin'iny faritra iny ony, ka tsy zay tompona andraikitra ihany ny tany fa izy ray manontolo tany, ny président, ny premier ministre sy ireo député. Resaka aéroport tsy ho vitan'ny ministre ny transport ihany ve? De ile centre vonjy zay andreketan'ny première dame de kely sisa de ny HVM rehetra mihitsy ony no tonga tany. Resaka matotra kosa no naletany aloha fa tsy hoe mananina, fa rehefa mameno bus mandamy frais kosa aloha de aleo nijanona. Tomobile kapoka kely tsy atakatra roplanina, amy bus ny anay raha tsy tapaka frein de tonga avan'ireo jolatsy vanina. Ka natetika indray tatoato ny fanafihana bus atanàn-dehibe io fa tsy hoe brosy. Miditra izy de manambana basy de alainy daholo zay tiany alaina, de tsy maintsy omena ile vola kely ananana raha tsy teo afakay. Teny Isotry, alatsinainy ariva teo amin'ny tamin'ny 5 sasany, namely ny embouteillage, niditra ny jiolany nanao ny asany. Misy mitazona antsy, mitazona basy, mitaty rakitra ny sasany, hatramin'ny peram-panambadiana de omena raha tsy te hahita fasana. Tranga sahala amizay, tranga voatsela kory taxi be ihany eto ny resaka fa teny be tongolo tonga de kopy daholo ny kila vao miditra ary lerony, ka inona tsony no azo atao? Hitaky famerim-bolo lozy ty rafanja raha zao no mitohy. Raha zao no mitohy. Dia volako lava ny fiainana fohy de itebiteby lava foana zay tsy manana vitrine, fa nareo mavita inona? Vita matavy ara vitamine. Arabarabao mpandalo fa tsy fantatra zay ho dalo mama, fa sao de tsy lamisika hoa ngamba le ro no alaina akama. Sanatry ny vava nadiny lela, vonjeo fa mijaly zao de zao fa zaendrasana ela, ka de mankahery reo fianakaviana rehetra niarambona mafy tokoa. Ara mafy ny aina tsy azo soloana. Ny any tokony atao de ny fikolokoloana fa matimaty foana ny vahoaka fa aotra ny fitandroana. Vaovao manaraka sady amaranako azy de vaovao tsara, hiara-hiasa ny Air Austral sy ny Air Madagasikara. Fiara-miasa 10 taona, 10 taona mizara ho dingana roa: fanavaozana, fanatsarana ny aéroport ho tsara kokoa. 3 taona voalohany, fanavaozana ny fitaovam-piasana hatramin'ny fanamafisana ny fahaiza-manao n'ireo mpiasa zany. Tapany faharoa dia ny fanitarana ny tambazotra mba ho tonga lavitra hitety tany maro rehefa mizotra. Mampidi-bola be ny fizahantany ka ny seranana no varavarana voaloha idiran'izany, ka rariny raha karakaraina fa tsy atao fahatany. Dia aza adino ireo mora solafaka mandia tany na be mpitsidi Gasikara, de mbola be ny tsy mahalala hoe aizary zany, aizary zany, fa zay tonga de côte-ny tamana tsara tanàna, tsara rano, tsara ala. Mbola be koa ny gasy kopy an'izany variana amin'ny sary adala. Safidiko voalohany Malagasy. Malagasy. Safidiko voalohany Malagasy. Malagasy. Safidiko voalohany Malagasy. Malagasy. Safidiko, safidiko Malagasy. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Merci anao. Merci anao. Nanaraka vaovao. Nanaraka vaovao. Vaovao an-tsara. Vaovao an-tsara. Vaovao an-tsiro. Vaovao an-tsiro. Vaovao an-kiro. Vaovao an-kiro. Tsy mitanila. Merci tompoko.